l'honnêteté fandaharana hifanentanana ankatoavana ny sitrapon'andriamanitra hivavaka ho an'ny firenena sy hiadina amin'ny kolokolo sy ny tsy fahamarinana. raha ny oloko izay nantsona amin'ny anarako ho avy anety tenaka hivavaka sy tady mitavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela ny elony ary ahasitrana ny tanana. soratra masina ny fahamarinana manandratra ny firenena oabolana toko 720 andiny fatelo amin'ny efapolo. Tsy adidiko izao samirery fa adidiko izaho sy anao. Ry havana miarabanao amin'ny anaran'ny tompontsika ary manonona aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Vavaksika. Ray malalo rainay no Jesosy Kristy tomponay. Faly indrindra izay manantona anao ary mankalaza anao no ny fahasoavanao. Fa ny fahasoavanao, ny fanekem-pahasoavanao matoy izao anay. Dia misaotra ny amin'izao andro fiakarana izao ankalazanao anay amin'ny matompony tompo, amin'ny mampanjaka ny mpanjaka. Misaotra ny amin'ny teninao ahafantaranay fa tena hoe tsy mitsahatra ny mandondona eo ambaravarany fonay ianao ankehitriny, mandraka ankehitriny. Koa aoka tompo no ny famindramponao, aoka ho maro ny anapa-kevitra anio ka moan'izany varavaran'ny fonao zany hitoerany, ary dia anamarina izy fa tena hoe hafa tokoa, zany hoe miara-ty, miara-mandeha aminao zany Jesosy ary dia ho an'izay efa nanokatra ny varavaran'ny fony tamin'ny fotoan'androny ianao amindra fo Jesosy ka hoe ianao no anadio an'izany fony zany mba hoe hahatamana bebe kokoa anao hatrany. Dia mbola mangataka ny fanainao masiny zahay hanazavany sainay, hanazavany fanahinay, hatakaranay ny sitraponao anay mpamonjy eo. So vavaka sao dia ataony amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Teny famaky amin'ny andro fiakarana ao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly, asan'ny apôstôly toko voalohany, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faharaiky ambin'ny folo, ny andininy fahavalo ka hatramin'ny faharaiky ambin'ny folo no akantsika afatra anio. Vakina sy enoina amin'ny anaran'i Jesosy zany. Fa hahazo hery anareo amin'ny ilatsan'ny fanahy masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farantany. Ary rehefa nilaza izany Jesosy dia nakarina izy raha mbola nijery izy ireo, ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony izy. Ary raha mbola nandinika ny lanitra izy ireo tamin'ny nandehanan'i Jesosy, indreo nisy roalahy teo anilany, ny akanjo fotsy. Zay nanao hoe, ry lehilahy Galiliana, nahoana no mijanona eto mijery ny lanitra ianareo? Iny Jesosy izay nampiakarina niala taminareo any an-danitra iny dia mbola ho avy tahaka ny nahitanareo azy niakatra ho any an-danitra. Ray masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Hoy ny andin'ny fahasivy hoe, nisy rahona nitondra azy, nisy rahona tondra an' Jesosy. Misy tenin' Jesosy rehefa no amin'ny Lioka 12:7-10 manao hoe, raha mahita rahona
posaka ny andrefana ianareo miaraka amin'izay de hoy ianareo hoe ho avy ny orana de tonga izany. Miaraka amin'izay de hoy ianareo hoe ho avy ny orana de tonga izany. De isika ry havana manomboka an'io hoe rehefa mahita rahona de miaraka amin'izay de atsiaro zao andro nampiakarana an' Jesosy tany an-danitra zao. Miaraka amin'izay de atsiaro zao andro nampiakaran'Andriamanitra an' Jesosy tany an-danitra izao. Fahamarinana voalohany hodiniantsika de ny hoe ny ankalazaina amin'ny andro antsoina hoe andro fiakarana de ny nanaovan'Andriamanitra an' Jesosy ho tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka. Nanaovan'Andriamanitra an' Jesosy ho tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka. Ny bokin'ny Apokalipsy ao amin'ny toko 17 andin'ny 4 no manome mazava ny anaran' Jesosy manome azy ny titra hoe tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka. Apokalipsy 17:4 sy ny Apokalipsy 7:9. Zay zany le titra, zay zany le lazana hoe investiture an' Jesosy ny andro fiakarana. Eo izy no akarin'Andriamanitra ho any an-danitra. Eo akavanany araky ny fanekempinoana miorina amin'ny soratra masina omeny zany titra hoe tompony tompo sy mpanjakany mpanjaka izany. Ny herin'Andriamanitra ry havana no nampiasainy ampiakarana an' Jesosy any an-danitra. Ny herin'Andriamanitra. Mahavariana moa ny Salamo 4:7 ny 7 hoe Andriamanitra manao ny rahona matevina ho kalesiny. Ka rehefa miteny eto ny soratra masina ny rahona ny tondra azy, salamina zany le rahoan'io no toy ny kalesy nampiasain'Andriamanitra ampiakarana an' Jesosy any an-danitra hipetraka eo amin'ny ankavanana. Le herin'Andriamanitra no karazana manosika na moteur an'le kalesy ry havanao. Ary mahavariana io herin'Andriamanitra io tsy hoe nanaovana zavatra mahagaga tamin'i Jesosy any, fa io herin'Andriamanitra io ry havanao zay koa no ambaran'ny soratra masina hoe anasoavany atsika, anasoavany atsika. Hoy ny Efesiana 2:7 vakitsika ao amin'ny DM hoe ary ahafantaranareo ny hery lehibe sy mihoapapana tokoa zay anasoavany antsika piny araka ny fiasany tsy haitoaina sy mahery vaika. Zany hery zany dia nampiasain'Andriamanitra tamin'ny nananganany an'i Kristy ho velona avy tamin'ny maty ary tamin'ny nampipetrahany azy eo akavanany any an-danitra. Ny herin'Andriamanitra hoy ny apôstôly Paoly ry havana de hoe nampiasainy voalohany indrindra tamin'ny nananganany an' Jesosy avy tamin'ny maty. Raha izay de izy nitsangana avy tamin'ny maty moa zany de 40 taona ny riry niaraka tamin'ireo olona zay nahafantatra azy taloha ny avatesany. Fa rehefa vita ny 40 andro de hoe io herin'Andriamanitra io indray de hoe nampiasain'Andriamanitra hoy ny apôstôly Paoly tamin'ny hoe nampipetrahany an' Jesosy eo akavanany any an-danitra. Zay no hitantsika androany amin'ny andro fiakarana. Ary io herin'Andriamanitra io ry havana araka ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe tiany anasoavana atsika, tiany anasoavana atsika. Satria maninona hoe isika mila afahana amin'ny herin'ny fahotana, mila afahana ary mila ny hoe hery lehibe sy mihoapapana tokoa io isika. Mila ny hery lehibe hoe manana fiasa tsy haitoaina sy mahery vaika isika, anafaka atsika
amin'ny lamba-paty mbola mety mamatotra ny fiainantsika. Mila nio hery lehibe sy miopapana io ary manana fiasa tsy haitohaina sy mahery vaika isika mba hoe ampandehantsika mendrika ny mampanjaka atsika. Inona natao hoe mpanjaka? Ny mpanjaka ry havanao dia ny kristianina tsy mamela ny hota anjaka amin'ny tenany mety maty anarahan'ny filany. Romanina 9:12. Mila n'izany hery zany sika. Mahafinaritra ry havanao zany hoe hery lehibe sy miopapana izay anasoavan'Andriamanitra antsika pino araka ny fiasany tsy haitohaina sy mahery vaika. Fa zao maro amintsika maitsy enjery an'izany teny zany fa tsy manamarina n'izany hery zany ao amin'ny fiainana satria nahoana? Satria tsy mahafantatra an'ilay tompony tompo sy ilay mpanjaka ny mpanjaka. Satria maninona? Satria tsy manam-potoana hifankazarana aminy. Sika menakava manam-potoana ho an'ny zavatra rehetra fa tsy manam-potoana na dia fotoana kely aza atokana ionana sy hifankazarana amin'ny hoe tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka io. Ary rehefa tsy mifankazatra amintsika, rehefa tsy mifankazatra amintsika ry havanao, izy tsy hanome antsika an'izany hoe heriny zany, zany hery lehibe sy miopapana zany. Ary zany mba mahatonga antsika hoe efa tena resy lahatra. Resy lahatra tsy hanao kolikoly intsony. Tena tonga sainy ok'izay le kolikoly, fa rehefa tonga le fakapana dia tsy matoetra satria tsy manana an'io hery lehibe sy miopapana io ry havanao. Tapaony hevitra re, tapaony hevitra hoe anokana fotoana bebe kokoa no tamin'izay lasy zay ionana sy fankazarana amin'ny tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka io. Ary te voalohany rehefa mandinika fandehan-javatra ianao ao amin'ny fiainanao, ao amin'ny fiainan'ny fiarahamonina, ao amin'ny fiainam-pirenena, tsy ho verevitra intsony fa makaiza sy makaiza ary zao zavatra hita masoko zao. Totrany hoe mandeha anjambany ty za ty tantara ty. Misy tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka mifeny zavatra rehetra eo am-pelantanany. Ary faharoa, io tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka io dia hoe te hanafy antsika amin'ilay hoe hery lehibe sy miopapana manana fiasa tsy haitohaina sy mahery vaika. Ny fahamarinana faharoa ry havana dia zao: tandre misoa ilay mpanahy hoe tsy hitany maso intsony Jesosy dia ataonao toy ny tsy misy izy. Tandre misoa ilay mpanahy anao hoe tsy hitany masonao intsony Jesosy ka toy ny tsy misy izy. Ataonao toy ny tsy misy izy. Inona moa zavatra mitranga eto? Ozy izy le 9 hoe mbola eo ihany indray le resaka rahona. Ary nisy rahona nitondra azy, nitondra an' Jesosy zany. Ary nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony izy. Nisy rahona nitondra azy ka tsy hitany masony intsony. Maro ry havana ny kristianina amin'izao fotoana zao no matimaty ny finoany. Satria nahoana? Satria mandeha amin'ny fahitana izy fa tsy amin'ny finoana. Tsy hitany maso ny ara-nofo Jesosy dia ho azy toy ny tsy misy izy. Raha mandinika olona isika ry havana dia atao hoe mpiasana orinasa tsy eo le lehibe dia ataony toy ny tsy misy le lehibe dia manao izay adalàna rehetra izy eo amin'ny orinasa. Ho sahirana izy rehefa tafaverina le mpampiasa. Raha misy ankizy eo zao tsy eo ny ray aman-dreniny dia manao ny zoditra sy fahadalàna rehetra eo izy satria toy ny tsy misy le ray aman-dreny. Sahirana izy rehefa miverina le ray aman-dreny. Raha misy mpianatra zao any an-dakilasy hoe lasa vetivety le mpampianatra dia ohatrany tsy misy zany satria tsy hitany maso dia manao zao fahadalàna rehetra eo izy. Sahirana ireo mpianatra zao rehefa hoe miverina le mpampianatra.
zany hoe zany a fahadalàna be le hoe tsy eo le olona ray a de atao tony tsy misy izy, adika hoe tony tsy misy izy. Zay nefa no ataon'ny kristianina maro ry havana ny amin'ny resaka ara-pinoana, tsy hitany masoaranofo Jesosy satria hoe any an-danitra izy amin'izao fotoana zao. Tsy hitany masontsika ara-panahy kory ary izy satria hozy izy Jesosy sambatra ny madio am-po fa izy ho ahita an'Andriamanitra, ahita azy amin'ny finoana deniny ety an-tany, ahita azy rahatr'izay. Ary satria tsika tsy mahita azy de tony tsy misy izy, de manao zay daniny saintsika, zay daniny nofontsika isika ry havana. Ary rehefa manao zany fahadalàna be zany sika de mimatimaty ny finoantsika, mimatimaty ny fitiavantsika an' Jesosy, mimatimaty ny fanahintsika ary sika ihany no vizana am'izany fombatsika zany de miemotra satria le rahona manakona atsika tsy ahita an' Jesosy raha zay no ilazana azy. Nefa zao no zavatra hitan'ny olona ry havana zay tsy mandeha amin'ny fahitana faraka ny finoana. Soratra masina de mbola milaza hoe io Jesosy zay io akavanan'Andriamanitra io ankehitriny, zay eo anatrehan'Andriamanitra io ankehitriny, de hoy ny Hebreo 4:9 hoe mpanalalana antsika sy Andriamanitra izy. Ary izy zay mipetraka io akavanan'Andriamanitra io de tsy mitsahatra ny mifona ho antsika, mifona ho antsika amin'Andriamanitra ry havana. Zany hoe sika ny tsy mahita azy zany satria takon'le rahona raha zay ny ilazana azy, fa izy mahita atsika, izy mandinika atsika ary de mifona ho antsika, mifona ho antsika amin'Andriamanitra. Tonga ny devoly miapanga atsika, Jesosy mifona ho atsika eo anatrehan'Andriamanitra. Zany ry havana io Jesosy any an-danitra io ankehitriny. Ary ny tena mbola zava-dehibe tsy hita amin'ny masontsika ara-nofo de ny hoe le ambarany Jaona 4:10 hoe Jesosy nge ankehitriny any an-danitra izy tsy mipetrapotsiny fa hoe manorona manamboatra fitoerana ao antsika, ao an-tranon'Andriamanitra raintsika. Zany tsy hita amin'ny masontsika nefa zany no ataony amin'izao fotoana zao. Ary rehefa vita zany de avy izy akatsika. Overy havana ny fomba fijerinao ny Covid raha sanatria mahafijeriny olombelona ka hoe maty ny Covid, maty tampoka nga tsy raharaha fa maty ihany. Jereo ihany raha tena hoe zandrikelin'i Jesosy ny ry havana, jereo ihany raha tena zanak'Andriamanitra izy. Fa raha tena zanak'Andriamanitra izy, raha zandrikelin'i Jesosy ny lasa ny Covid iny milaza aminao eo anatrehan'ny Tompo, amin'ny anaran'ny Tompo, fa vita zay ny fitoerana namboaran'i Jesosy ho azy ary tena lain'i Jesosy izy. Zany dikeny fahafatesana io fa tsy matimaty foana izy na matimaty tampoka izy. Ry havanao misy rahona mitondra an' Jesosy any an-danitra ary manakana ny masontsika tsy ahita azy intsony. Fa zao io rahona io tsy mahasakana ny fitarainantsika hiakatra eo anatrehan'Andriamanitra sy Jesosy ry havanao. Tsy mahasakana io rahona io. Ary io rahona io tsy mahasakana ihany koa ny valim-bavaka zay homaniny sy atolony anao ry havanao. Ary io rahona io tsy mahasakana an' Jesosy hamonjy anao amin'ny fahorianao sy amin'ny fahalemenao rehetra. Raha araka ny tenenina teo hoe manomboka zao ianao mba manapa-kevitra hanokana fotoana bebe kokoa azy hifakazaranao aminy de amirapiratra aminao ny tavany, amendra fo aminao izy de hiaro anao. Ny afatra fahamarinana fahatelo farany ry havana amin'izao andro fiakarana zao de ny hoe mahareta
amin'ny fivavahana, mareta amin'ny fivavahana. Inona nataon'ny mpianatra rehefa tsy hitany masony ntsony a Jesosy? Ny zavatra nataony a dia nandeha izy to amin'ny efitra ambony, zay faleny misy trano zao any a, efa falen'izy sy Jesosy a tamin'ny fahavelon'i Jesosy a, de amin'io trano io a misy efitra ambony a zay a fivavahana. Reto mpianatra reto a raha ny Luka 4:20 a no jerena de no tafiakatra any an-danitra Jesosy, hitany karahan Jesosy tany an-danitra de hoe faly indrindra izy, faly indrindra. Manohy an'izay zany ny asan'ny apôstôly a dia mampiseho azy ireo a makao amin'io hefitra ambony io. Izy moa zany nakao am'le hefitra ambony, izy 12 rahalahin' Jesosy a, ny vehivavy zay niara-dia tamin'ny zareo reo tamin'ny fahavelon'i Jesosy a, nanohana azy a, ary koa lazaina fa tao a Maria reny Jesosy a, tao koa rahalahin'i Jesosy zany. Reo olombitsy roa zany a no niona vao niakatra ho any an-danitra Jesosy. Ry havano, zany ny fanaon'ny fiangonana voalohany indrindra. Tsy nanao na inona izy afa-tsy ny hoe mivavaka. Ary lazain'ny asan'ny apôstôly hoe naharitra ny vavaka izy, naharitra ny vavaka izy. Mora foana manomboka zavatra satria ny fon'ny olombelona tia vao, fa sarotra ny maharitra manao zavatra anankiray. Fa zany no angatahana amintsika maharitra amin'ny fivavahana. Reto olona vitsy reto a lazaina tao hoe faly izy, lisy 12 tena faly, nefa koa matsiaro indrindra ny faly emeny izy ry havano, fanolozan'ny tompo dia inona ny atao? Mivavaka, maharitra amin'ny vavaka. Satria le mivavaka araka ny tenenina teo no hifankazarana amin'ntsitoa. Zava-dehibe ny mamaky soratra masina hitombona amin'ny fahalalana an' Jesosy ry havana. Fa ny vavaka koa no hoe iombonanao saina, iombonanao fo, iombonanao fanahy amin' Jesosy. Ary ny vavaka no azahoanao le hery lehibe sy miompamana mivavaka no ampidinany anao. Eo koa ny teny fa eo koa le vavaka indrindra ry havana. Inona ny mety karazana antom-bavaka ry havana ataon'ny olona amin'ny andro fiakarana, aorinan'ny andro fiakarana? Misy antom-bavaka anankitelo. Voalohany indrindra satria hoe ny mpanjaka ny tompo a no ivavahana de hoe Jesosy a, ho tonga atompoko ane ny fanjakanao, ho tonga atompoko ane ny fanjakanao. Ny antom-bavaka faharoa de ny hoe misaotranao a ny amin'ny fanamasina zay efa nomenao a, fa Jesosy a, fenoinao ny fanainao masina mandrakariva izahay. Aroka ny fanahy masina no hitarika amin'ny lafin'ny mpiainako rehetra. Ary antom-bavaka fahatelo de ny hoe avy Jesosy a, Maranata, tongava Jesosy a. Tsy ho adiniko ry havana, mpandray ny fanasan'ny tompo na mpandraisina atrano, taona vitsivitsy lasa zay, raha matoy fa tany amin'ny 5-20 taona tany. De rehefa tonga amin'le efitrano misy azy zahay sy ny dekona de manaoana ranena, manaona fahasalamana, valy teny tokana de ny hoe so miandry an' Jesosy zao pastera, so miandry an' Jesosy zao e. Okary havano, tsy am'izay fa 20 taona na fa 5-20 taona tsika ihany tsika vo atsiary tena hoe hiandry an' Jesosy zany. Fa tenyzao tsika de fa hiteny hoe
jesosy a maranata avienao mpamonjy eo avienao jesosy a ho an'andriamanitra irery any ny voninahitra ary ho antsika kosa ny fahasoavany amen. vavakisika sotranao zahay ray malalo ray naino jesosy kristy tomponay noho ny teninao e de araky ny atakay tany am-boalohany hoe manompoko zao rehefa ahita raona zahay de miaraka am'izay de atsiaro an'le raona tondranao jesosy a raha natao tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ianao zany no angatanay aminao ray malalo amindrao fo ny tsirairay isaka ny mahita raona mba atsiaro an'le tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka ary ianao koa amindra fo amin'ny tsirairay ka ampatsiahy anay mandrakay efa velona jesosy velona mandrak'izay izy ary any an-danitra izy ankehitriny mbola miasa mamonjy sy mitay anay ary amindreo fo koa izay a kaoka ny fanay masina amboly eo aminay fiainam-pibebahana sy fiainam-bavaka zany no vavaka ataony amin'ny anaranao jesosy amen. hoy ny soratra masina ny fahamarinana manandratra ny firenena oabolana 720 andiny 7 tsy adidiko izao samyrery fa adidiko izaho sy anao mbola vonina nasitrana ny tantsika ny tompo mitady mpiara-miasa izy ateveno ny chaîne fa ny fikambanana no hery midira ho mpikambana tsy dio ny page facebook chaîne d'honnêteté sy ny tranokala www.chaîne-d'honnêteté.mg renareo teo ny fandaharana chaîne d'honnêteté